Salama daholo e. Saika mba hanao reportage kely mikasika an'le Paris. Paris moa zany de malaza be any Madagascar ny zany Paris zany, amin'ny gasy tena Paris zany. Ka eto amin'ny aty ampovoany aty ihany aho zany, amin'ny 21e arrondissement no hanao reportage, sao de misy milaza hoe ah, ialahy any amin'ny banlieue lah no be resaka, fa eto amin'ny 21e arrondissement zany io zao io hitanareo. Dia jereo ny lalana aty à Paris, jereo ny loton'ny lalana. Aleo hiampita kely mihitsy aho. Tony zany miraraka fotsiny zany tony, tsisy mpamafa. Jereo ny olona manary tavoahangy plastika rirena fatany, ankizy kely io a. Jereo ny tain'alika, tsisy mandroaka ny inona moa zany ny tain'alika. Jereo feno. Jereo ny olona manarinary fako eran'ny tanàna, plastika sa inona daholo reto. Zao feno tain'alika le tompony zany a. Ny tompon'alika zany tsy mahatonga saina mihitsy hoe tsy mety nge. Ny raha ny tokony ho izy a, dia ianao mampangery alika no inona moa zany, tompon'andraikitra amin'ny zavatra ataon'ny alika, sady tsy fanajana ny mpiara-belona, tsy voatery hanana alika daholo ny olona rehetra eto. Zay le pali zany, le loto, jereo ange le lalana e. Nefa dia misy fanariam-pako zany eto akaiky eto a. Fa dia jerevinareo le zavatra ririnina amin'ny lalana, jereo ange. Capitale la France zao. Ah, jerenareo etsy ampita etsy. Etsy ampita etsy, io misy poubelle eo a. Io misy poubelle io. Le poubelle vide. Dia jereo ny zavatra ataon'ny olona. Jereo ny zavatra ataon'ny olona. Le incivilité. Misy rano mandeha. Io rano mandeha io zao a, pompe fantsona vaky zao any a, dia tsisy manao réparation. Fantsona vaky io any a, dia tsisy manao réparation fa dia very fotsiny, volam-panjakana io a, dia very le rano. Dia jereo le toetran'le olona. Dia samy mitazona daholo, samy mandalo, samy tsisy miraharaha. Zao. Tiako tenenina tsy hoe fanakianana bêtement ny Paris fa le toe-tsaina hoentin'ny frantsay mihitsy, nentin'ny frantsay avy any amintsika zanatany no olana mahatonga ny any Madagasikara maloto. Fa raha ohatra hoe firenena hafa ohatran'ny hoe Suède na Norvège na Suisse no nanjalaka Madagasikara dia mety mba tsy ohatr'izao angamba ny any Madagasikara satria nampianarin'olona discipline. Dia jereo ilay rano zany dia mandeha fotsiny io. Firy mètre cube? Firy mètre cube ny very io fa tsisy miraharaha satria hoe aa volam-panjakana io dia tsisy miraharaha. Le toe-tsaina ohatr'izay mihitsy zany a no lovaintsika any Madagasikara. Tsy miraharaha fa hoe volam-panjakana io a, tsisy raharahiako an'io. Jereo ny olona mipita fotsiny. Jereo zao, io zao rozy zao le ramatoa ry dia miampita, tsy fanarahana le discipline. Rehetra rozy izy teo a, dia miampita fotsiny le ramatoa. Dia ampitahaiko an'io. De toute façon zany tsy mila ampitahaina satria efa hitanareo nanao direct tany Suisse, dia nareo rehetra nahatsapa hoe tena madio be ny tanàna, madio be satria le toe-tsaina isam-batan'olona mihitsy, ny toe-tsaina isam-batan'olona zay ny fahavoazana. Ka raha ohatra hoe maloto, inona moa zany, ohatra hoe maloto ny tanàna Antananarivo, dia le toe-tsaina isam-batan'olona ny olana amin'le izy, le fandraisana andraikitra. Any Suisse, raha ianao manary megona sigara, dia ny olona mpandalo mihitsy miteny anao. Ny antsika koa misy an'le hoe samy manao zay reviny io, inona ny idiran'lah amin'izany, Allah nga io. Fa any Suisse ny olona miteny anao, tena miteny anao. Ka zay le izy e, le fahatsapan-tenan'ny tsirairay zay zany important be. Jereo zao io rozy io, dia mbola mitsaka ihany le rangahy, mbola mitsaka le rangahy. Tsisy discipline mihitsy, tsisy ino zany ny incivilité tena zay le frantsay dia zay ny lovantsika, zay le lovantsika gasy. Tena raha ohatra hitady fanovana, hitady fandrosoana, dia miainga amin'izay discipline personnel zay. Fa jereo ve mba tanàna renivohitra, mba renivohitra zany any, renivohitry ny firenena mandroso, jereo tsisy miraharaha. Renivohitra tany mandroso tsisy miraharaha. Zany ny klaxon moa efa tsy fankahitana intsony, tsy fanajana. Inona moa zany mifanopa. Jereo nge zany lokon'ilay izy. Sura daholo indray zany e. Tonga any Suisse manao reportage indray. Io le teneniko. Galère foana rehefa mandeha France. Vao androany maraina niala any Suisse dia efa galère sady satria inona ny antony? Misy hanao covoiturage, covoiturage zany aminay zany dia fiara milay, fiara milay satria départ Zurich dia hoe normal be zany dia hanao covoiturage, iny hitanareo nandeha train iny, kay le fiara tsy nitenen'le bandy zay, le ny frantsay zany tsy mba mitsotra ny marina, tsy mba olona fiable mihitsy, fa le fiarany ina moa zany ampiasain'le ry kay iry ina moa zany fourgon ry fourgon nitondran'le ry voyageur, de en plus n'izany de efa nametraka hoe heure ny atongavana, de kay le ry tsy nandeha autoroute fa miala pandra, hitanao le frantsay le mikafiry foana, mikafiry foana miala an'le péage, de aty zao ny aty amin'ny village aty, de ny tena zany efa zatra mandeha autoroute, de hoe misy aire d'autoroute zany de afaka misakafo, mijanona, manao inona moa zany, maka aina kely, fa tsy nahita sakafo hohanina mihitsy satria village kely tena désert be ny inona moa zany ny nandehanana. De jerenareo zao, de na le inona moa zany aty zany zay vao mba nahita an'ity zavatra ity, korotoka hanina ty fa tsy fantatra akory na handray carte raha le olona ao na tsisy. Jereo nge le tanàna maniny angano tanteraka, satria aty amin'ny désert be, tena désert be ty no lalana, satria mandeha lalan-kely le ry évitena an'le péage. De ny tena amin'io zany raha tezitra amin'io zany de hoe ohatran'ny tena misarotiny, tena be critique, inona ataonao any, nefany ndray andro anao tapaka andro anao mandeha France, de zay zany le toe-tsainan'ny frantsay ohatr'izay zany no lovan'ny gasy, tsy mba manao zavatra correct hoe zao fa de kafiry lava e, kafiry lava i péage io ve, de ohatrinona ve ny kafirenao an'io ianao, ary efa mandeha ianao, ary efa ny carburant efa rentabilisenao, maka passager ianao, nefa camion fiasana io akany hitondranao passager, efa mikafiry ianao amin'ny resaka passager, amin'le carburant, de mbola mikafiry koa anao amin'ny resaka péage, de le olona zany zao taraiky amin'ny firy vao tonga any à Paris. Tsy tokony tenin'le hoe zao le fiara matetika normalement amin'ny péage, amin'ny Blablacar teninao zao le fiara, de hitanao hoe zao le fiara, fa tsy tenenin'le ry, de ny tena zany efa zatra mandeha tôbila tsara de any, fa de jereo. Zao toe-tsaina amin'ny frantsay ohatr'izao no tsy mampandroso an'i Madagasikara.